Aimaimpona nanomboka androany ny fitsaboana voalohany na ireo antsoana hoe premier soin eny anivon'ireo hôpitaly maro eto amin'ny nosy, araka nefa nampanontenainy ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina tetsy amin'ny hôpitaly Soavinandriana ny talata lasa teo. Itondra tombontsoagoavana ho an'ny firenena ara-toekarena ny fisokafany habakabaka Madagasikara indray ho ny filohan'ny GEM androany. Nahazo famatsiam-bola ny tapany atsimon'ny nosy anampy amin'ny fiatrehana ny kire tamin'ny alalan'ny kitapom-bola amin'ny PAM na ny programme alimentaire mondial no nandrotsahany vaoaka britanika ny fanampiana. Dimla izay moa dia ny fampaka ankeriny mba hakan'izy ireo vola tamin'ny ray aman-dreniny ihany no sarin'ny zandary atao amboasary avaritra ny sorobe ny alarobiteo. Vola mitentina 5 tapitrisa ariary ny saika alain'izy ireo tamin'izany ka ny 3 tapitrisa no efa voaloha nalefa eny Tamimora sian-tsefa ireo dimla ireo. Miaraba tompoko lahy, miaraba tompoko vavy, tonga soa eto amin'ny fotoanan'ny fampalalam-baovao ary ampanajanan-trano anasana ianareo isan-tokantrano anaraka ny vaovaontsika hatramin'ny farany izay voatombontsika avy hatrany amin'ny sehatry ny fahasalamana. Manomboka androany dia ho maimaimpoana avokoa ny fitsaboana voalohany nareo antsoina hoe premier soin eny anivon'ireo hôpitaly maro manerana ny nosy, araka nefa nampahafantarin'ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina ny talata teo tetsy amin'ny hôpitaly miaramila ny Soavinandriana dia natao androany sony fametrana ny fonds d'urgence sanitaire national vola apetraka ny fanjakana iantohana izany fitsaboana voalohany izany ho an'ireo rehetra miditra ny sampana vonjaina na ihany koa mila fitsaboana tampoka ny andinindiny izay ireo amin'ny sarin'ny andro raha ajandray be. Nandritra izay ireo taona sy tapany izay nanao ireo ezaka maro ampanatonana ny vahoaka ireo tolotra ara-pahasalamana ny fanjakana, nanangana ireo fotodrafitrasa maro mba ho fahasalamana manakaiky vahoaka tokoa. Ankehitriny miditra amin'ny vaninandro vaovao izany fanakekezana ny mponina izany, nandokana tetipola ny fanjakana iahina ara-pahasalamana ny mponina mba ho mamaim-poana ny fitsaboana voalohany ireo marary miditra vonjyaina na mila fitsaboana tampoka. Velorany nataontsika ny hoe andrianina ny marary ary mila karakaraina ny marary. Sarotra be amin'ny toetsaina no mieritreritra hoe amin'izao ora sotoana lazaintsika zao be dia be ry olona marary izay tsy manana vola dia mandeha mindrana, mandeha mangataka any amin'ny fianakaviana hoe mba vonjeo zay. Zay no antony mahavoratsika eto androany, manamarika indray a ny fanamafisana ny velorano izay natao, satria dia anasoniantsika androany ny engagement ny fitondram-panjakana amin'ny fametrahana ny fonds ny mikasika ny urgence eny anivony ireny hôpitaly manerana ny nosy ireny a mba ny premier soin na ny olona tratran'ny vona zany na ny olona marary tapaka dia ny soin voalohany a tsy andoavam-bola fa tonga dia raisina avy hatrany. Tsika tsy manavakavaka fa ny fahasalamana na ny manam-bola na ny tsy manana na ny malagasy rehetra ninninona finoany na aizanaiza fiaviany dia mietrika an'izay fanohana ny fitondram-panjakana izay. Teo aloha tokoa dia efa nisy ny tahiry hiantohana fanafody teny anivon'ireo hôpitaly mpanjakana saingy tsy ny rehetra no afaka ny sitraka izany. Ireo marary ireo a dia mahazo fitsaboana maimay foana rehefa miditra eto amin'ny urgence, fa izy kosa nefany a dia mividy ny fanafodiny tsirairay avy, izany hoe fitsaboanan'ireo dokotera sy ireo mpitsabom-panampy a no ataony araka ny mahasany azy moa zany izay, fa ny ankoatran'izay ny fanafody dia vidiana ao amin'ny farmasian'ny urgence. Raha amin'izao toetrandrontsika izao a dia tena maro ireo tsy manana amin'izao, ary ezaka be avy amin'ny ny hôpitaly ny fitondram-panjakana moa dia misy ny fonds d'équité, fa io fonds d'équité io dia ny assistante social no risy zany no mijery hoe afaka mahazo an'izay ve ty marary ty na tsy afaka mahazo an'izay.
Manomboka androany ary dia tsy hanavahana ny fisitrahana izay fitsaboana sy fanafody mamaim-poana izay. Hôpitaly amina renivohiparitra na CHRR 2020 no hisitraka izany. Miampy ireo CHRD na hôpitaly nanivon'ny distrika misa 50 manirana ny nosy. Samy vonona ny anome fitsaboana voalohany mamaim-poana avokoa. Rehefa tonga ny olona anankiray any tonga eny amin'ny hôpitaly any dia misy vola izay natokana hividianana fanafody ho azy ireo an. Efa anomezana an'izay premier soin izay na ny fitsaboana voalohany ao anatin'izany amena izany. Amin'izay mandrapatonga ny havany hitsabo anazy dia efa misy zavatra atao izany efa tsy hoe mipetraka fotsiny ao anatiny ao satria misy fotoana indraindray miandry atsasakadiny adiny iray adiny roa ny olona mandrapatonga ny havany indraindray raha atao hoe antsoina telefona olona ny ampiasana ny antsoina dia manjary elona ny prise en charge fa amin'ity fametrana ity premier soin d'urgence ity izany dia rehefa tonga eny amin'ny hôpitaly ny olona dia tonga dia efa misy fitsaboana afaka sitrany rehefa tonga eny izy. Volan'ny fanjakana malagasy madiodio no entina anatin'ity fond d'urgence sanitaire nationale napetraka fosony androany ity. Ho tamberina andraikitra marina amin'ny mponina ary mba hampipaka tanteraka amin'ny vahoaka ny asan'ny fitondrana. Nahazo fambatsiam-bola ihany koa ny mponina any amin'ny tapany atsimon'ny nosy mba hanampy azy ireo hiatrehana ny kire famatsiam-bola mitentina 4.5 dolara izay natolotry ny vahoaka britanika tamin'ny alalan'ny kitapom-bola ny PAM na ny programme alimentaire mondial. Fantatra fa ho tonga eny am-pelantanana ireo tokantrano tsirairay amin'ny alalan'ny tosika vonjena io famatsiam-bola natao sony androany io. Sa Sylvain sy Setrandrianampo. Ito mandritra ny enim-bolana ny tosika vonjena ho an'ny faritra telo ianjadiana an-kere amin'ny tapany atsimon'ny nosy. Raha nanaovana adisisika volana vitsy lasa, ny tsy fahampiana ara-bola amin'io karazan-tosika io, namaly ny antso ny governemanta britanika ka vola mitentina 5.5 miliara ariary natolotra izy ireo an'ny PAM na programme alimentaire mondial amonjena sy hatrehana ny mponina mizaka ny haitany ny vanim-potoana maintso ahatra. Amin'izao akatoko ny andro iraisam-pirenena momba fisakafoana izao, faly aho fa nanolotra vola 4.5 dolara fanampiana hamaliana ny tsy fahampiana ara-tsakafo any atsimon'i Madagasikara ny firenena britanika amin'ny alalan'ny PAM. Arak'izany, miampy roa 5.5 dolara efa nomena tamin'ny fiantombohan'ny taona tafiakatra 6.5 dolara ny fanampiana nomenay. Mponina iray hetsy no voakasika mivantana amin'ity famatsiam-bola ity mba hahafahana misitraka sakafo atao anatin'ny enim-bolana. Aratonaina no atolotra raha tsy misy mantsy ho tolotra io heverina ho ratsy mitaha amin'ny tamin-taon-dasa ny akony haitany indrindra ho an'ny faritra androy. Ivoly dia ny beneficiaire no manapa-kevitra izay hanaovany anazy. Izany hoe ny fanampiana ohatrany io dia mariako etoana fa hiditra ny atao hoe période de soudure antsika hatramin'ny volana avril ka io vola io dia izareo beneficiaire no manapa-kevitra hoe inona ampiasaina an'io vola io azy adino fa ohatrany aratonaina izy io fanampiana vonjy maiky. Amelona toekarena anohizan'ny mpianatra ny fianarany anarina ny sosialy mponina ny tosika vonjy aina tamina fanadiadiana sahan'ny fidy na ny tetibola ho an'ny fampandrosoana ny nananganana ny rejistra izay miainga amin'ny isam-pokontany. Mangataka hisitraka ny zon'izy ireo hifidy ireo malagasy monina tsy amin'ny nosy la réunion izay mivondrona ao anatin'ny fikambanana tous ensemble pour Madagascara. Ireo malagasy monina nivelan'ireo izay mahatsapa fa miroso tokoa ny fampandrosoana eto Madagasikara ary dia natanteraka varavarana misokatra izy ireo ny sabotsy faharoan'ny volana oktobra lasa teo. Miary volatsiferana. Nanao ny fanohanan'ny fitondrana mijoro ankehitriny ireo malagasy mpila ravinahitra ny La Réunion mivondrina ao amin'ny Tous Ensemble pour Madagascara na TEM fangatahan'izy ireo ny hafahany mifidy amin'ny 20/2. Mba mangataka izay prezidan mba hahafahanay mifidy karaha malagasy jiaby any an-tanàna. Isaky ny misy fifidianana zany dia mba te hifidy agnay mba hanana ny zonay. Ankoatr'izay, mangataka koa ireto malagasy monina ao La Réunion ireto mba ho afaka manamboatra passeport ao La Réunion ihany. Zay zany mba mangataka zany amin'ny fitondrana zany momba ny passeport malagasy zany satria tanao zany raha frontière zany migadra zany dia vitabe zany voaka malagasy zany mipetaka aty lany ny passeport dia tsy afaka makany Madagasikara koa zany izy. Azera mba afaka mba mavita passeport eto La Réunion fa dia efa mijaly izay rehefa lany ny passeportnay. Maharaka vaovao miseho eto amintsika rahateo izy ireo noho ny firoboroboan'ny teknôlôjia ary mahita ireo fotodrafitrasa mijoro sy ny fampandrosoana ataon'ny mpitondra kehitriny. Zay mponina diaspora eto La Réunion dia
efa mareva vao tsara momba ny Madagasikara na ny surtout ny resaka sécurité zany. Zako a mponina eto La Réunion fa avy any Ambatondrazaka fiaviako dia misaotra anao be dabe aloha any amin'ny fikarakarana ny lalana RN44. Misy fikambanana maro mivondrina amin'ny TEM sampana La Réunion anatin'ny asa iantsoroan'izy ireo koa ny asa sosialy ho an'ny mpiraitanidrazana eto Madagasikara. Maro koa zaza marefo marary, sahirana fitongasana fivangana ny aody ary sahirana koa fisikinana fomba fitafy. Ka mietretra izay fa manana izay manana anao président ary todia tsara izay ty La Réunion satria zahay mipona anao isika amin'ny farany. Ny asabotsy 2 oktobra lasa teo no nanatanterahana ny varavarana misokatra teto La Réunion, tanjona ny hamondronana ny hery sy fihaonana teo amin'ireo mpikambana anatin'ny Tous Ensemble pour Madagascar sampana La Réunion. Dia mbola fikambanana mpiraitanidrazana malagasy miorina any ampitan-dramasina ihany koa no anoizantsika ny fampahalalam-baovao izy ireo kosa dia vahintsika eto amin'ny fahitalavitra vivaha zao ariva zao izy ireo amin'ny Club Excellence Madagascar izany. Miaraba tompoko tongasoa eto amin'ny fampahalalam-baovao. Ia, miaraba ny mpijery rehetra eto amin'ny vivary, miarabanao ihany koa. Inona moa izany ny tena hoe antoby sientifika ambanina Club Excellence Madagasikara ity? Ia, misaotra indrindra aloha tamin'ny fanasana anay a. Ny fikambanana na association Club Excellence Madagasikara dia niforona tao Paris tamin'ny novembra 2020 ary voasoratra amin'ny journal officiel de la République française mitondra ny laharana fa 1977 tamin'ny 25 novembra 2020 tao Paris ary ny siège social nany fohibeny dia ao amin'ny 31 avenue de Ségure ao Paris. Araka ny fandaminana anatiny moa dia nasiana ny antenne na ny tendro eto Madagasikara mba hahafahana manatsara ny communication ary ihany koa ireo fanatanterahana izay tetikasa na vinanasa ho tanterahana eto antoerana. Dia ny tenako moa izany a no antenne eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Izany hoe inona no oviana entinareo anatin'ny fikambanana? Ia, famaliana ny fanontaniana hoe ahoana ny hahafahan'ireo malagasy miasa sy mitoetra any ivelan'ny Madagasikara amin'ny fandraisana anjara amin'ny fampandrosoana any Madagasikara. Dia ny SEM izany no hamaly izay fanontaniana izay ka amin'ny alalan'ny Club Excellence Madagasikara no hitondrana izy ireo ny anjara birikiny ho amin'ny fampandrosoana. Voalohany aloha dia ifanometanana ny fikambanana amin'ny fampandrosoana rehetra amin'ny lafiny rehetra ara-toekarena eto Madagasikara ary ataonay loha laharana amin'izany a ny sehatry ny fampianarana sy ny fanabiazana satria izahay ao amin'ny Club Excellence Madagasikara dia mieritreritra hoe sarotra ihany ny hampandroso rehefa tsy ampy ny fampitaovana rehetra eo amin'io sehatra io. Faharoa manarakaraka dia anetsiketsika ireo olona rehetra na diaspora manerana an'izao tontolo izao mba hitodika kokoa aty Madagasikara ary isaorana moa fitondram-panjakana fa dia hisokatra tsy ho ela ny sisintanin'ny Madagasikara ka dia mino izahay fa hiaraka aminay ireo diaspora ireo a mba hitondra izay anjara birikiny amin'ny lafiny rehetra amin'ny fampandrosoana an'i Madagasikara. Ary ny fahatelo a dia araka ny voalazako dia ny ankabeazan'ny mpikambana ao amin'ny club dia any ivelany avokoa. Dia hiezaka izany izy ireo a na dia any ivelany ary dia hitondra ny anjara birikiny amin'izay fampivinaviana mpampandrosoana rehetra misy, izany hoe tsy hianina fotsiny ihany amin'ny fandoavana ny latsakemboka na ny cotisation ao anatin'ny fikambanana. Ia, dia mankasitraka anao ny vahinina mpahafantatra ny momba ny Club Excellence Madagasikara ho an'ireo mpanaraka ny fahitalavitra vivaha na ny efa eto an-toerana na ireo mpiray fikambanana any ivelany izany. Sy mialohany sarahana raha misy ny afatra ve tianao ampitaina amin'izy ireo? Ny teny fahany a dia angambany a mba ilazako izay vina akaiky indrindra izay karakarainay a dia ny fametrahana fihezam-boninkazo ho an'ireo bekotry maharolatra niara-ny ady tamin'ny La France izay karakarain'ny SEM miaraka amin'ny association AMR ao Paris izay eo ambany fahefan'ny ambassadorny Madagasikara ao Paris izay atao ny 15 oktobra ho avy izao ao Paris. Ary ny faharoa dia misy hetsika efa nataonay niaraka tamin'ny association
émission izay isaorana eto manokana antsoina hoe tena namana ao a France nanangona boky ho an'ny sekoly aty Madagasikara ka izy izany ny sekoly maromaro hisitraka an'izany dia mamerina ny fankasitrahana indray ny fivahinana teto amin'ny fahitalavitra viva ary mametraka ny mandra-piona indray tompoko makasitraka tompoko nefa andresaka momba ireo mpiraitandrazana monina any an-dafiny rika isika dia izay ihany koa nanozantsika ny fotoana amin'ny vaovao mikasika ny fisokafan'ny habakabaky Madagasikara fisokafan'ny habakabaka izay hitondra vokatsogoavana raha teokarena ho an'ny firenena hoy ny filohan'ny gemna ny groupement des entreprises de Madagasikara androany fanandrify indrindra amin'ny tanjon'ny gem ny fitombon'ny arakarena faob ho an'ny firenena azo amin'izay fisokafan'ny lanitry Madagasikara izay hoy izy ireo raha ny fanazavana fanasiana miarasy Yves Chanel Efa herintaona sy tapany ny andron'ny fisokafan'ny sisintany ny vondron'ny orinasa na ny gem amaha-olana maro amin'ny orinasa tsirairay ny fisian'ny sidiny indray eto Madagasikara na eo amin'ny fiara-miasan'ny mpiara-miombinantoka vahiny na amin'ny tontolon'ny fizahan-tany ankasitrahana voalohany indrindra aloha ny mitondra fanjakana nandeha zay andraikidray a satria tena ilaina dia ilaina mihitsy lihy a eo amin'ny fivelaran'ny ara-ekônomia be da be a ireo orinasa izay sahirana nandritry ny herintaona sy tapany mahery satria safaka nijery ny fournisseurany safaka nijery ny clientany tokoa ny investisseur avy any ivelany izay safaka tonga teto Madagasikara ary tsy andriny mihitsy a izay sokafan'ny asistany izay mifanindran-dalana mitanjo ny vondrony orinasa amin'ny taona ho avy izay ampiakatra ny arikarena faobe eto amin'ny firenena ny fiverenany fisokafan'ny sisintany malagasy ho iatrano ny filohan'ny gem isika miteny izao moa izany a dia misy ny dinika miaraka amin'ny ministeran'ny finansy eo amin'ny volavolana lampandrafitozakana amin'ny loi de finance 2022 ary maro tokoa ireo sosikevitra anatonay a amin'ny incitation fiscale izay ilain'ny orinasa mba ahafahany mampitombo ny investissement izay tokony atao a ary koa mba ahafahana manintona an'ireo investisseur étranger izay tena ilaintsika dia ilaintsika mba avoatra ny ekônomia ahoana ny ahafahana amin'ny heritaona roa amby roapolo sy arivo a mahatratra fitombonin'ny arikarena be dia be tokoa ary raha azo atao izy a dia mba ho ahita indray tsika PIB arikarena zany a mitovy farafahakely na mihoatra koa ra noho ny tamin'ny taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo amin'ny faran'ny taona roa amby roapolo sy roa arivo nodinehan'ny vondrony orinasa teto anosy ihany koa androana fandaninany tetim-bolan'ny gem taona roa amby roapolo sy roa arivo izay noezahana no faritana meloha tsy ny fanarahana kosa fa avy dia nanao ambolehitra amin'ny fampiakarana ny vidiny entona fandrehitra na ny gaz domestika ny orinasa vitogaz hoy ny ministry indostria ny varotra ary ny fanjifana efa nisy ihany koa ny fifanarahana napetraka saingy tsy nanaraka izany ny tompony andraikitra voankasika raha ny fanambarany noho izany dia tsy maintsy ampidinina ny vidin'ny gazy manomboka ny alatsinaina izao hoy ny ministra vaovao entiny nateraka-kotomafy sinjara randrean-tsoa nahitana fiakaram-bidy hatrany amin'ny 500 ny entona fandrehatra na ny gazy domestika nanomboka ny voalohany volana oktobra lasa teo vao tamin'ny volana martsa nefa no nisy fanarahana amin'ny fampidinana ny vidiny entona fandrehatra hatramin'ny 500 teto amintsika tamin'ny faraparan'ny volana septambra nisy indray ny filazana fa tsy maintsy hiakatra ny vidiny entona fandrehatra eto Madagasikara noho izany ny voalohan'ny volana oktobra teo no niona tamin'ny ministry indostria ny varotra ary fanjifana ny talea jeneralyny vitogaz amin'ny tokony hitazonana ny vidiny entona fandrehatra ary nisy ny fifanarahana napetraka tsy voajan'ny talea jeneralyny vitogaz nefa ny fanarahana napetraka araka ny nambaran'ny ministry indostria ny varotra ny fanjifana fa mbola nahitana fiakarana hatramin'ny 500 ihany ny vidin'ny gaz tao aorianan'ny fionana efa nampiantso ny talea jeneraly voankasika ny ministra saingy tsy mbola eto an-toerana ny telany nanambara ny ministra noho izany fa tsy maintsy ampidinina ny vidin'ny gaz ampiasaina isa-tokantrano manomboka ny alatsinaina izao ary hijery akaiky mahakasika ny zava-misy ny fampiarana izany ny ministera etsy ankilany eo amin'ny vahaolana lavitr'ezaka dia nambaran'ny ministry ny varotra edgar razafindrava fa hozarana ihany koa ny hahafahana mitrandraka ny entona voazana ary eny amin'ny faritra atsimon'ny nosy hialana amin'ny fanafarana ny gaz sy ny amikarana azy eto an-toerana
tranombarotra lehibe efatra no voasazy tetsy pioririka rehefa tratra namoaka ny entany mba ho amidy eo amoron-dalana. Mpivarotra amoron-dalana efatra ihany koa nosotomana ny karitra mampivarotra azy ireo rehefa tratra nivarotra teny amoron-dalana, nefa dia isan'ireo izay nisitraka ny tsena vaovao miorona etsy Behoririka. Nambarany avy eo anivo ny fiadidiana ny tanànan'Antananarivo renivohitra fa tsy hilefitra amin'ireo izay minihy mandika ny lalàna sy ireo lamina izay efa napetraka izy ireo. Sasylvain Sesetra Andrianampo. On tsara tapitrisa riary miampifanagehazana entana no sazy ho an'ireo magazay mamady sy mampivarotra entana etsy Behoririka sy ny manodidina manomboka izao. Fantatra fa isan'ny manosika io karazana tsy fanarahan-dalàna io ny sasantsasany amin'ireo magazay. Efa nisan'ny fampafantarana ary mpivarotra araky amin'ny 20 no nahazo fampitandremana. Nisy ihany koa ireo voasazy rehefa nanao fidinana tampoka ny fiadidinana Antananarivo. Ny magazay anaky efatra izany izao no osasiana. Ny sazy amin'izay moa dia vola iray tapitrisa ariary sy fikihazana an'ireo entany mandritry ny andro maromaro. Mino aho fa rehefa tonga any ampelatanan'ireo ilay voasazy ny taratasy ny fisotomana ny entany sy fandoavany vola dia tsy hamerina intsony izy. Ankoatr'ireo magazay, mety ho voasazy hatramin'ny 3 hetsy ariary mpivarotra tratra mandika ny fandaminana. Isan'ireo nandraisana fepetra manokana ihany koa ireo mpivarotra tokony ho ao anatin'ny tsenan'ny Behoririka. Tamin'ireo 20 nanaovanay fidinana tampoka dia 4 tamin'ireo ihany izany nanana karatra mampivarotra tao anatin'ny tsenan'ny Behoririka. Dia notsoahanay aminy izay karatra mampivarotra ary tsy ho isan'ny mpivarotra amin'ny tsenan'ny Behoririka intsony izy. Dia efa nambara ihany koa moa izay hoe omenan'ilay olona izay mazoto ka efa vita recensement tamin'iny faritra izay nisorona iny ireo karatra izay nisotominay tamin'ireo le olona efa nahazo karatra ireo izany. Raha ny fanadihadiana, ny tombo ny isan'ireo mpivarotra amoron-dalana tato anatin'ireo taona mitoy ny ezaka ho fandaminana sy fanentanana ary fanatsarana ny tsena. Lehilahy dimy nanao sarisarina fakanan-kery no tratehaka ny zandary tao Ambosary Avaratra any Anjozorobe ny 13 oktobra lasa teo. Izy dimy lahy ireo izay mody ny fampakan-keriny mba hakan'izy ireo vola amin'ny ray aman-dreny ihany ka vola mitentina 60 tapitrisa ariary no saika alain'izy ireo tamin'izany. Ny 30 tapitrisa no efa voaloha ary dia zao tratrareo izy ireo ka dia nalefa avy hatrany eny tsy afasy eny Antamora. Izy dimy lahy soloky ny fianakaviany ireo miary vola tsy fierina sy setra randrenazy. Misy trangana sarotsarina fakanan-keriny ny aliny 3 oktobra tao Ambosary Avaratra ao anatin'ny distrika an'Anjozorobe nataona olona dimilahy. Ny roa izay mpirala iray tapo no modina alainan-keriny raha toa kosa ka naman'izy ireny 3 modina hakan-keriny. Raha ny loharanom-baovao azo dia saika ho zarain'izy dimilahy ireo ny 40 tapitrisa izay saika ho alain'izy ireo tamin'ny ray aman-dreny ireo rolahy izay modina alainan-keriny. Nandritry ny fanadihadiana lalina sy ny fanarana ny requisition telefonika no nahafantarana fa namana sy mpianakavy ihany ireo nolazainy ho nalainan-keriny sy ireo no heverina ho mpakan-keriny. Ny 40 tapitrisa ariary izany nangatahan'ilay olona tamin'ny voalohany, dia rehefa nanomboka voasambotra iny ny namany dia nikoropaka izy dia ny farany ny fanarahan'izy ireo dia hoe 30 tapitrisa ariary. Fa rehefa natao nefa nifanadihadiana dia olona mpiavana ilay olona mody nolazaina ho nalainan-keriny no miray tendro amin'ireo natao hoe mpakan-keriny. Izay no hitany hoe ahazoana vola bebe kokoa amin'ny ray aman-dreniny sy amin'ny rafo izany sy amin'ny fianakaviany, dia izay no nataony. Sarona sy voasambotra nefa ireo dimilahy nahavita izany ary nanamafy izy ireo fa efa naka 30 tapitrisa tany amin'ny ray aman-dreny ireo rolahy ireo. Sarotsarina fakanan-keriny nitranga tany Ambosary Avaratra izay izany dia enjehan'ny lalàna satria association de malfaiteur izany ny ataon'zareo voararany article 265 ny code pénal ary nanao koa zareo extorsion de fonds voararany article 400 amin'ny code pénal. Dia izay no antony nitondranan'zareo teo alohan'anyloha fitsarana ary nampidoboka mponja azy ireo. Nalefen-tsefamo ny 3 izay modina hakan-keriny raha toa kosa ka nalefeny Antanimora ilay mpirahalahy modina alainan-keriny ny 13 oktobra lasa teo. Efa hitatra ny amin'ny sehatry ny famokarana ny kolikoly ka miara-miasa amin'ny Bianco iadina amin'izany ny vondry ny tatsa ao amin'ny sahanala o ny tale jeneraliny ny Bianco rehera io ankora teo dia misokatra ho amin'ny sehatra rehetra. Fandresena miray sy Yves Chanel. Miara-miasa amin'ny sehatra tsy miankina rehetra ny Bianco mba hamokarana tanteraka ny kolikoly eto Madagasikara.
manimba ary mambotry firenena ny fisenan'ny kolokoly. Ny bramaneotena madiadina amin'ny kolokolo manomboka izao hatramin'ny nametrahana an'izay dia manentana ny rehetra na avy ao amin'ny sehatra asapanjakana na amin'ny sehatra tsy miankana na amin'ny fiarahamonim-pirenena mba handray anjara mivantana mavitrika amin'ny ady amin'ny kolokolo. Aozana lehibe izay nentina tamin'ity indray maka ity dia ny fisokafana amin'ny fiara-miasa amin'ny olona rehetra amin'ny lafikely rehetra amin'ny sehatra rehetra ho fanatanterahana ny ady amin'ny kolokolo. Ho andro tantsamivondrona misahanala izay mariana fa ahitana tantsatsy latsaka ny valo arivo dia zava-dehibe ny fanampiana ny fitondram-panjakana amin'ny ady amin'ny kolokoly. Ny antony voalohany moa mahatonga ny sahanala miroso amin'ity fametrahana système de management anticorruption ity dia voalohany aloha amin'ny resaka satria rejoindre ny valeur en sahanala amin'ny resaka intégrité sy ny éthique ny fananana système de management anticorruption. Ny taona folo sy roa arivo ny orina ny sahanala ary fédérationna efatra misy ao aminy, anisan'izany ny fédérationna jono sy ny fédérationna lavanil. Izao kosa anoizana ny fotoana dia hiaraka anaraka publi reportage isika. Nanatanteraka hetsika teny anjevandroany erashina ny tambazotra ny tanora ho an'ny fahitsiana sy ny fahamarinana izay mpianatra ao amin'ny Université ASEM niaraka tamin'ny Pionko tanjona ny ampianarana ny zatovo sy ny tanora ny ady amin'ny kolokoly ho ny filoham-panorona ny fondrom-panabeazana ASEM. Mila ampianarina dimy mbola kely ny zatovo lahy sy vavy ary ny tanora mba hanao marina sy ady amin'ny kolokoly. Fotopisainana hahafahana mampandroso ny firenena izany hoy ny filohan'ny vondrom-panabeazana ASEM androany izay indrindra no nisiny ny hetsika niarahana tamin'ny Pianko sy ny mpianatry ny ASEM teto Anjeva. Marina ity izany a hetsika iarahan'ny Pianko amin'ny mpianatra ato amin'ny Université ASEM dia zareo ny karakara nyity fionany ity a ho fitaizana ny ankizy ady amin'ny kolokolo dia ny voriana amin'izao toerana izao a ny solotena ndreo sekoly maro eto Antananarivo zany a folo avy amin'ny université folo zany avy amin'ny université folo sy lycée fito ambe folo. Ao amin'ny Université ASEM zany a misy fitsambanana zay hoe bureau des étudiants de nainga tamin'io izy io a de ireo ndray zany a no nanentana ny tanora anangana aloha hoe rasy zay efa misy amin'ny toeram-pianarana samihafa zany a karakarainy Pianko dia zao zany voatafaraka ireo mpianatra be dabe ireo amin'ny toerana anankiray dia eto amin'ny Université ASEM eto Anjeva moa zany eto amin'ny sehatra fialamboly fanatanjahantena eto a misafidiny zareo anaovana azy. Navondrina teto avokoa ireo fianarana avy eto an-drenivohitra ary samy mahatsapa ny mazava-dehibe mifamolavolana ankizy dia ny mbola kely ihany koa ny talehan-tsekoly izay nanatrika teto. De mazava-dehibe le izy a mbola kely le ankizy vao hoe any amin'ny lycée de efa vao entana zany hoe tena zava-dehibe ny adina amin'ny kolokolo a ampandrosoana ny firenena. Le lohahevitra zany androany de hoe fiarahana ao anaty fahasamihafana zany hoe le sekoly tonga rehetra io zany a 25 ny université sy ny lycée miaraka de ireo zany a samihafa sekoly samihafa fa mahafinaritra le fiarahana de sy fampizarana de mino a zany vaovaorain'ny tanora le fampizarana natao teto a tanora miatrika ny fiainana miady amin'ny kolokoly. Tsy mifidy taona fa mila mahasamandray andraikitra avokoa ny sokajo taona rehetra hoy ny RHI na ny tambazotra ny tanora ho an'ny fahitsiana sy ny fahamarinana. Ady amin'ny kolokolo tokoa dia tsy mifidy sokajo olona na sokajo taona na andraikitra sahanina fa ny olona rehetra dia afaka misoroka amin'ny kolokoly ary miady amin'izany. Izany indrindra ny hijoroana tanora eto amin'ny Université ASEM satria mahatsapa izahay fa manana dia tokoa amin'ny ady amin'ny kolokoly. Ny tanora no mpisehatra ao amin'ny tontolon'ny politika, ekonomia ary sosialy rahatr'izay no manentana antsika ary ny taotrano tsy efa nirery koa raha isika izao no miara-mientana eny anivon'ny fiarahamonina misy antsika dia ho foana ny kolokoly. Ry tanora namana Sahi mitsikery ary sahi mitoroka izay mety ho endrika kolokolo tanao. Tan
andremo voararany lalàna ary mahavoasazy nialatra sy fanimbana ny fodidravitra asaiombonana amin'ny endriny rehetra ankehitriny maro sady ireo fanimbana hita eny amin'ireo kadiny arivo kanefa dia tombony lehibe tokoa anaty tananarivo ny fisian'io tetika asa io mba hamahanan'ny olona ny fitoanany fifamoivoizana eto andrenivohitra sy entina anatsarana any an-davanandro ny mponiny ary indrindra anamorana ny fifandraisana sy ny fivoana eo anivon'ny lalam-pirenena lehibe faharoa fahatelo ary fahafito ny rokady arivo sy ireo fodidravitra asa ho aminy dia fananana iombonany malagasy tsy akanavaka amin'ny mampitandro ny filaminana anay eo anivon'ny fanjakana malagasy dia ho raisina y avy an-trano ny fampiarana ny lalàna sy ny andraikitra vatany vao misy ny tranga fanimbana famotehana sy fangalarana ny fananam-bahoaka eo ihany koa ny fitandrovanay ny lalàn'ny fifamovozana sy ny fiarovana ireo mpampiasa lalana araka ny andininy fa 7-7 bisy ao amin'ny didiny tsy volana fa 7-70 tsipika 9-30 tamin'ny 5-70 jaona 7-75 sy arivo izay milaza mazava fa na iza na iza manao fanahiniana ka nanapotika tanteraka na ny ampahany any na nanandrana nanapotika ihany koa na namela hanapotika tetezana arabem-panjakana dia ho faizina 5 ka hatramin'ny 10 taona an-tranomaizina miteza ary sika olombanina sahi mitory ireo olona manimba mangalatra ny fodidrafitra asa napetraka sy ny fitondratena tsy mendrika noho ny fisianalan'ny rokady arivo izay mandalo tanany dehibe dia misy asa fanajariana sy fodidrafitra asa natsangana fandraika amin'izany mampalahelo anefa betsaka amin'izy ireny no sombaina sy nangalarina ireo ary fanina vita tamin'ny vy isan-karazany dia efa lasa natao fanazan-damba sahady ireo baravy kosa indray dia efa maro no misy nanapaka sy mangalatra toraka izany koa ireo zanakazo vao ny volena izay efa nisy nanongotra sy nanapaka ny ankamaroany efa miamary koa ireo mpivarotra mandehandeha sy fivarotana kely manomboka amin'ny toetra manamorona ny rokady efa maro ny fitanana fiandrina petraka eo anivon'ny fitondram-panjakana sy ny mpitandro filaminana isan-tsokajany avy ahafahan'izy ireo mandray fepetra sy sazy mifandraika amin'izany manentana iray aman-dreny sy ny mpanabe isanambaratongany mba hananatra hoe zanantsika hiaro sy hanaja ny fodidrafitra asaiombonana mba manokana fotoana kely dinitra sika nentana anareo zanantsika hiaro reny fananareny tsy ny aotrany ihany fa ny anivinany ihany koa ho fampatsehivana mba entina nantanterana ny tetika asa ny governemanta malagasy dia namatsy vola mitentina 5 tapitrisa euro ny anjarany fotsiny izay azo lazaina fa tena tetibola goavana nentina hanatanterana ny fametrahana fodidrafitra asan'ny lalana izay manaraka nyfenitra iraisam-pirenena entina manamarika ihany koa ny renivohitra amin'ny resaka kalitao sy fahatezana ary ho raisina ho modely ho an'ny faritra iray manontolo ka tena mendrika ny hokojakojaina sy ho kolokoloany araka ny tokony ho izy mba holovain'ny taranaka any aoriana misarika ny sain'ny mpampiasa lalana ihany koa ireo tokony andraikitra sy ireo tsy matsapa ny loza mety hahafaty ateraka ireo fihetsika tao toy ny tsy fanajana ireo lalana karazany maro efa voatokana ho an'ny mpandeha tongotra sy ny mpitondra bisikileta ireo mpitondra kodiaran-droa misy motera mandeha amin'ny lalana tsy voatokana ho azy ireo ireo mpitondra fiarakodia mijanona anaty arabe nefa lalana voatokana andehanana mafy hoentitra ny fepetra ho raisina amin'ireo rehetra izay tsy manara-dalàna amin'ny sehatry ny fiarovana sy fitandrovana amin'ny fampiasana ny lalana fantaro ary fa misy antom-pisiny avokoa ny fodidrafitra asanatsangana hitondra soany daholo be fa indrindra koa hiarovana ny mpampiasa azy raiso ny andraikitra ao miompana betsaka amin'ny sehitry ny aiady sy ny fiaraha-miasa amin'ny fandraisanareo olalao iraisam-pirenena samihafa ny fiaraha-miasa eo amin'ny ministeryn'ny tanora sy ny fanatanjahantena ary ny masovoan'ny japana eto madagasikara ankoatran'ireo fiaraha-miasa efa nisy teo amin'ny rotonta hatramin'izay nisy ihany koa ny fanaovana jerytodika sy ny fametran'ny paikady vaovao amin'ireo fiaraha-miasa izay mbola ho apetraka ireo no anisan'ny vohitra tamin'ny fitsidihana ara-panajana no tanterahany masoivon'ny japana eto madagasikara tamin'ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena androany tetsy amin'ny foibe toeran'ny ministera tetsy ambojatovo fanampanazavana manao jerytodika kely zahay mikasika an'iny jeux olympique tany any amin'zareo any a sy izay fiaraha-miasa efa nisy teo aloha ny ahafahanany jery inany fomba ahafahana mitondra ny fiaraha-miasa amin'ny endriko vaovao nasiana resaka ihany koa ny fanomanantsika ny jeux des îles izay mba hijerena ny endriko fiaraha-miasa ahafahana mifanohana anatin'izay fanomanana jeux des îles zay ankoatran'izay fiaraha-miasa lavitrezaka izay iarahana amin'ny atleta malagasy ny fédération malagasy ary ny tanora malagasy ny projet akaiky indrindra dia fandefasana na expert mankatisy na atleta mankany a mba iomana amin'izay rendez-vous akaiky indrindra izay atao eto Madagasikara na ny ivelana
dia iny ihany koa no anojantsika ny fotoana amin'ny pejy ny fanatanjahantena miara amin'irahina amin'ny fanohanana ny ekipa ny CFF andorany fotsy ny malagasy etsivaky folo indrindra fa niponina amin'ny kommune andorany fotsy misy ity solotena ny malagasy eo amin'ny fifaninanana afrikana amin'ny taranja baolina kitra ity androany no nanaovana ilay azakazaka firaisankina izay tolotana no fanampiana ny ekipa ny CFF andorany fotsy amin'ny fiatrehanareo lalao roa mandroso sy miverina amin'ny ekipa ny interclube angola anjara rojonarivelo sy rato ramananjatofo azakazaka firaisankina izay ity etsika fanohanana ny ekipa ny CFF andorany fotsy ity androany niainga teo amin'ny ekara malaza izany ary ny afara teny amin'ny rond point iavoloha nisy ny toerana nanaovana ny tolotanana hita nandray anjara tamin'nyity tolotanana ity avokoa ny rehetra mpiasa amin'ny orinasa mpianatra mpampianatra mpitandro filaminana solombavam-bahoaka sy ny maro hafa Non, le fanampiana ho avin'le baolina kitra malagasy ho avin'le baolina kitra dia aleo tohanana ry zareo fa reo no avintsika ka izay na le fifanampiana tsy fanohanana satria antony atsika rehetra fika ao anatin'ny fikambana amin'ny ben'ny tanàna dia manohana tanteraka ny CFFA satria sambany mba nisy ekipa na kommunina ohatra zao a tafakatra amina lalao international ary dia manohana mifonay tanteraka izay a tsy mbola fahita hatramin'izay ny etsika tahaka izao ho fanohanana ny ekipa hiatrika fifaninanana goavana eo amin'ny sehatra afrikana amin'ny taranja baolina kitra ny etsika izay ataontsika izao isaorantsika be deaibe a ny ben'ny tanàna andorany fotsy tota izay mampiray atsika fa tsapasita amin'izao fotoana izao ary marina tsara ilay fitenenana fa ny sport ny football dia mampiray atsika rehetrarehetra raha ny antso ianao ka tsisy namaly a zava-poana ihany fa dia fisaorana an'ireo vahoakana andorany fotsy iray manontolo ny mpianatra ny mpampianatra ny orinasa rehetra ny fiangonana izay rehetra zavatra misy vovonana misy eto amin'ny kommune andorany fotsy dia nahatonga solotena avokoa niarana metsodrano ary namety olotanana ho an'ny CFFA teto ihany koa no nilazany ny ben'ny tanàna andorany fotsy fa hoentina mijery ny lalao an'ny CFFA any angola ireo mpianatra rola mendrika indrindra tamin'ny fanadinam-panjakana bakaloria sy BEPC tato anatin'ny zapy nandoarany fotsy ny alado avy izao no andrany lalao mandrosy tsy amin'ny kianjany barema masina ny CFFA andorany fotsy eo amin'ny dingina fahenina ambin'ny folo ny fiadinany amboarany afrika na ny coupe de la CAF herinandro aorinanio kosa ny fandehanana ho an'ny angola anao ny lalao miverina amin'ny ekipa ny interclube efa misy kosa ny fandaminana petraka ho amin'ny fivarotana ny tapakila hoan'ireo mpijery izay miisa ray alina ho tafiditra eo amin'ny kianjany barema masina amin'ny alady izao araka izao fanampanazavana manaraka izao dia mahazo mpijery eo amin'ny 10,000 atsika zany hoe manomboka amin'ny 20 no vony vavady a dia mikatona amin'ny 3 sasany izay no anenganantsika rehetra mialoha amin'ny matitra zany a tsisy olona mahafaka miditra ntsony dia tanantsika rehetra mba ho tonga aloha amin'ny 20 no vany ny vavady a dia ny ray a ny olona ray miditra sady mividy beny toa dia miditra ho an'ny grade in ho an'le 50,000 real kosa dia azo vidina ty amin'ny kommune iny zay a place efajato ihany a no azo amin'izay a 50,000 reary izay ny cleba efa vonina tanteraka ny teknika rehetrarehetra dia manasa antsika rehetra ho tonga maro amin'ny lahato avy izao ho tsy ahivina ny fahenin'ny volana novambra ho avy izao ny hira sy ny lovana velan'ny dadarabela tao amin'ny tarika maleo dadarabela mpanakanto tsabo nodimandry ny 3 novambra tamin'ny taona 5 sy 2 arivo ny vola rehetra ho voangona amin'io etsika io dia anoizina ny asa fanasoavana izay nahalalana ihany koa ity mpanakanto nodimandry ity teo anivon'ny fiarahamonina amin'ny alalan'ny fikambanana mitondra ny anarany raha ny fanazavana netin'ny fianakaviany tetsy isoraka ny ariva teo sa sylvain misarany setrandrianao etsy ho tadidiana vetivety fotsiny ihany ireo olona tiana efa lasany isandro tonokiran'ny foronin'ny dadarabela nandao antsika ny 3 novambra taona 5 arivo ho tsy ahivina avokoa ireo asa kantony ny 9 novambra ho avy izao iarahana amin'ireo mpanakanto maro ary indrindra ny tarika mahaleo nisy azy tahaka ty hira izay nafantarantsika rehetra azy ity Sous-titrage Société Radio-Canada
dokotera ary mamioditra teo amin'ny fiarahamonina i Dadarabel. Lovana velany sy toizany ankohonana ankehitriny izay fomba fiain'izay. Antony anokananareo rehetra voahangina mandritra hoetsika amin'ny enina novambra io ho fanohananareo tanora sy ray aman-dreny anaty fahasahiranana. Fa tsy misy ho raisinaina ariary ary a, fa 100% an'izay benefisy mety ho azo ao amin'ny hetsika io a dia arotsaka a ho an'ny fikambanana avokoa. Ny fikambanana io a ny tena tanjony dia manampy ny olona tena sahirana. Tena sahirana anisan'izany ny tanora mba azahoandreo tanora io a ny fanabeazana. Dia ao anatiny koa ny fitsaboana. Association Dada Rabel Legacy ny anarany. Legacy teny anglisy izy io a egal héritage. Mbola le lovana velan'ny dada ihany zany no tianay avoatra anatin'izany a. Ivoaka amin'io andro ihany koa ny rakikirany volavolainy ny alohan'ny nandozana ny tany raha ny fanazavana trany. Iny ihany koa no mamarina ny fiarahantsika izao alina izao manomboka eto ireo vavomparitra no arahanao. I fity miaroko feno kosa no iaraka aminao amin'ny fampahalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay amin'ny valora sy sasany. Veloma tompoko. Isan taona mankalaza ny datiny ny 14 oktobra amin'ny faritra Sofia, andro nateran'ny repoblika voalohany. Amin'izao fa 13 taona nazahoantsika ny repoblika izao, tsy maty eo amponin'ny zanak'i Sofia io daty io, anahitrandro ateo, tanàna ny rain'ny repoblika Philibert Tsiranana, fanomezam-boninahitra ireo ray aman-dreny ary fanohizana asa efa natomboka izy ireo no antony fankalazana omaly raha nanambarany governera amin'ny faritra Sofia. Eto tampon-tanàna ny anahitrano, toerana izay tanàna ny prezidanty Tsiranana, ary eto koa no fasana ilevenan'ny prezidanty Tsiranana izay mankalazan'izany daty izany isan-taona isan-taona. Fomba moa ny mahatsiaro ny tantara satria ny tantara tsy fanadina. Tsy nandraraka ilombian-doha tamin'ny ezaka sy tolona nataon'ny ray aman-dreny tany aloha ny fitondrana ankehitriny fa anohy ny fampandrosoana any Madagasikara ho hiatran'ny governora. Efa nandrosantsika tamin'ny andron'ny Tsiranana manohan'izay fampandrosoana nientin'ny prezidanty Tsiranana izay a soa fianatra araka ny fitenena ka dia minosy natokony tenako fa miaraka amin'ny prezidanty Rajoelina androso to faritra Sofia. Ben tanàna 20% ny faritry Sofia, solombofidy ary tompony andraikitra ara-panjakana isatsokajiny ary ireo osoja be sy ny vahoaka avy amin'ny distrika fito mandrafitra azy no nanotrona sy namevoninahitra ny andron'ny omaly 14 oktobra tany anahidrano distrika Nantsoa. Sarpiara amin'ny fanapa-kevitry ny filoham-pirenena ireto vahoaka ato anatin'ny faritra Betsiboka, eto Ambakireny, distrika ny tsara tanàna tapany atsimo, nanao fanambarana noho ny fanaratsiana ny governora paritra voatendry. Mankasitraka anao izahay Andriamatoa Filoha tamin'ny safidiananao, an'Andriamatoa Jean Roger Randrianjafy Nindina ho governora ny faritra Betsiboka. Vonona izahay ny fametanana aminao Andriamatoa governora sy ny toizan'ny fiaraha-miasa amin'ny Filoha. Indrindraindrindra ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana izay tena nahafantarana an'io governora io. Raha ny fahitanay ny asany fony izy mbola solombavam-bahoaka sy izy lehiben'ny faritra tao amin'ny faritra Betsiboka dia mino izahay fa voahenjika ao anatin'ny fotoana fohy ny fampandrosoana ny faritra Betsiboka. Ka aza matahotra anao ary aza ketraka fa raha izao fahitanay safidinao izao a ny olona hiara-hiasa aminao dia mbola ho eo amin'ny toeranao anao amin'ny fifidianana manaraka. Tsy afahana manatratra ny fahatarana ara-pampandrosoana ny lonolony politika misy. Olona manana traika efa koa ny izy e satria efa avy depute izy a efa nitondra ny faritry Betsiboka izy a ka tsy atory vandabinana amin'izany. Fa dia ny zavatra irina moa dia hoe avelo zay hoe ampitoretraretrany fa tsika faritry Betsiboka ne efa somary tarakely fa andeha tsika raina dia hiara-hiasa aminazy a mba hanentehantsika ny fotoana dia mba izy fampandrosoana tsara ato anatin'ny faritry Betsiboka. Fanambarana nataony ny vahoaka teto Ambakireny tsara tanàna toerana ny avian'ny governora paritry Betsiboka voatendry tamin'ny filan-kevitry ny minisitra teo. No ny faritran'ny loharano mpamatsirano ny tanàna ny osy faritry Orombe tao anatin'ny andro maromaro izao
no sahirana tanteraka ny mponina ao antoerana. Niroso avy hatrany tamin'ny famatsin-drano amin'ny alalan'ny camion citerna noho izany ny fitaliavam-paritry ny rano ao Iorombe sy ny orinasa tsy miankina mpitantana ny rano any antoerana. Tepona eto Sarafidy dia fantry satria voavonjy amin'ny rano. Afa-poana isirairay aby eto Sarafidy. Dia misaotra besaka madame governora, dia misaotra besaka anareo mpanaradia fa afa-poana. Fa dia velom-bolo tokoa zahay, manana reny, manana ray aman-dreny, manana anareo a. Andriamanitra manakarem-pahasoavana ne hameno soa hatrany aminareo. Vonjy maika ihany izao tetikasa famatsin-drano fisotro madio avy amin'ny alalan'ny camion citerna izao raha ny fanazavana noentiny tompony andraikitra ao antoerana. Efa andala mpijerena ireo vahaolana lavitr'ezaka hialana amin'ny tsy fahampin-drany kosa ny fitondram-panjakana ao Iosy. Kevitra hoe andaontsika hijery citerna ahafahana mba mizara rano amin'ireto vahoakantsika mijaly eto. Ka izay izany no antony izy ity satria izahay amin'ny fitondram-panjakana dia tsy mitsahatra ny mijery antsika vahoaka amin'izay problema antsika izay ka ny bidon raiky moa zany a dia drala zato, mety efa hainareo angambanyizay a, drala zato bidon raiky dia mba tokony hoe tsy tokony hiady satria tsy samy hahazo aby tsika iaby io. Raha ohatra zany tokantrano raiky tokony farafahabeny a bidon enina. Azo antoka tsara kosa ny fahadiovan'ny rano vatsiana isaky ny fokontany io mitovy ny kalitaon'ny rano eny amin'ny pompy teo aloha ihany. Olana matetika pitranga amin'ny toeram-pitsaboana lehibe tahaka ny CHRR loatra mangoro Rambatona Zaka ny tsy fampindra indrindra ireo sokajin-draha sarotadiavina. Fihetsika mitondra amin'ny fanentanana ny vahoaka hanome raha maimaim-poana ity no tanterahamin'ny polisy pirenena ny talata teo teto Ambatondra Zaka. Ny zany ianao a avy manome ray tonga de manana sensation de bien mihitsy ianao. Fahasalamana moa zany tsara izy anao a. Araka plaza dokotera zany misoro efa nora foana ny rahanao zany ndre manome ray anao tsy iany efa nora foana le rano ianao zany tsy anana risque na ABC mihitsy ny olampanome raha tsy manana risque na hypertension. Tanteraka teto ilay fiteny hoe izay manome raha manome ainy. Ia ao anatin'ny fankalazana foana ny fahefotoana ny polisy pirenena. Raha mahafantatra moa fa ny atao hoe lohahevitra nampitoraina zany fankalazana dia hoe polisy pirenena miaro sy manampy ny vahoaka. Ka dia natao zany zao hetsika zao a fanampiana ny vahoaka satria ilaina tokoa ny fanomezan-draha izay mame rahony dia mame aina. Dia izay no antony nanaovana zao a hetsika andrao zao a. No tanterahana teto amin'ny trano fikirakirana sy fitehirizana rano ny centre hospitalier de référence régional loatra mangoro ny talata teo ity fanomezan-dra maimaim-poana ity. Tafibozakato izao sady tsy misy varavarana CW ny trano fianarana nisy teo aloha ho an'ny EPP Ankazobetroka commune Ankily sy ny EPP Vadibe commune Zazafotsy ato anatin'ny faritry Iorombe. Ankehitriny vita tanteraka ny asa fanamboarana sy fanavaozan'ireo EPP roa ireo izay notarian'ny governora ny faritry Iorombe. Afaka manohy mianatra avy hatrany ihany koa ireo mpianatra satria efa vonin'ireo W ianarany. Mitentina 520,000 tapitrisa ariary teo nananganana ny fodidrafitrasa. Eto zany a dia ianao hiezaka izahay ao amina anivo ny fitalaivam-paritra sy ny fanabeazam-pirenena amin'ny fanatsarana ny fanabeazana izay rahantsika manao. Isaorana ara-poeretsaina filoham-pirenena, ny ministra ny andraikitra ny fampianarana, ny governoranay indrindra mitalepatra aty amin'ny faritra Iorombe dia misaotra indrindra fa nahazo fotodrafitrasa olo vahin-dafy izahay ny firarianay dia ny hahatonga andreo zazareo ho isan'ny andry ekina amin'ny firenena indrindra fa atao amin'ny faritra Iorombe. Notolorana avy boky fampianarana ihany koa nandritry ny fitokanana ireto fotodrafitrasa roa ireto ny mpampianatra tamin'ny EPP Vadibe sy ny EPP Ankazobetroka. Efa taonany maro tsy nisy tompony andraiky mpanjakana nitsidika ny faritra lany ay na ny tampany andrefan'ny distrika Nandilamena. Marary ny sosialy mbahoaka ny faritra lany ay toy ny lafi ny fampianarana sy ny fandriam-pahalemana ka ilana vahaolana raha ity fitsidihana no tanterahana ny herinandro teo ity. Kasika ny
ady amin'ny tsifandriam-pahalemana, ady amin'ny asandalo, ka nanentanana ireo vahoaka mba iraina ary anome tanana ny mpitandro filaminana izay raha hita taty amin'ny fotony dia tena manao ny haintsoa zavatra tokoa amin'ny ady amin'ny tsifandriam-pahalemana. Nianadita amin'ny solombam-bahoaka teto ny taleparitry ny fanabeazam-pirenena loatra mangoro. Azo lazaina aloha fa raha tia faritra lany ay a amin'ny ankapobeny dia mbola tsy misy ny fotodrafitrasa fanjakana, fa rehefa vahoaka miaraka ambeny tanàna no karakara zany. Azo lazaina ihany koa fa mampialajanaka ny faritra ty ambany andrefana satria betsaka reo ankizy re zaza miditra sekoly. Araka voalaza moa dia misy ny tonga dia azo ny lazaina teo tanampinanjareo, nisy ihany koa mbola hodiniana any anivon'ny direction régionale ary misy ny tsy maintsy entina miakatra. Mitsidika ireo kominina lany ay tapany andrefa ny distrika ny Andilamena, ny solombam-bahoaka ny Andilamena sy ny taleparitry ny fanabeazam-pirenena loatra mangoro ny herinandro teo. Maimaimpona nanomboka androany ny fitsaboana voalohany na ireo antsoina hoe premier soin eny anivon'ireo hôpitaly maro eto amin'ny nosy, araka nefa nampanotenainy ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina tetsy amin'ny hôpitaly Soavinandriana ny talata lasa teo. Itondra tombontsoa goavana ho an'ny firenena ara-toekarena ny fisokafan'ny habakabaka Madagasikara indray ho ny filohan'ny GEM androany. Nahazo famatsiam-bola ny tapany atsimon'ny nosy anampy amin'ny fiatrehana ny kere tamin'ny alalan'ny kitapom-bola PAM na ny programme alimentaire mondial no nantotsahany vaoaka britanika ny fanampiana. Dimilahy izay mody ny fampaka ankeriny mba hakan'izy ireo vola tamin'ny ray aman-dreniny ihany no sarin'ny zandary atao amboasary avaritra ny zorobe ny alahabiteo. Vola mitentina 50 tapitrisa ariary ny saika alain'izy ireo tamin'izany ka ny 30 tapitrisa no efa voaloha nalefa eny an-tamin'ny mora sy antsefa ireo dimilahy ireo.